Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny Radio Teny Fiainana miaraka amin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara. Fitarihan-kevitra ho amin'ny fandinihina ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara aho fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Miarahaba sy mirary mandrakariva ny fiadanan'Andriamanitra ho aminareo havana mpihaino sy mpanaraka ity fandaharana ny Tenin'Andriamanitra solika fitaiza ity eto amin'ny Radio Teny Fiainana. Raha ny lohahevi-dehibe nomena antsika mandritra ity herinandro ity dia ny hoe Fantaro Andriamanitrao, dia nolazaintsika tamin'izany fa misy dingana na ambaratonga roa lehibe tsy maintsy avahana na dia mifameno aza izy ireo. Inona ireo dingana na ambaratonga roa ireo? Ny voalohany dia ny amin'ny hoe fantaro Andriamanitra, iza marina Izy. Ny anton'io fanontaniana io dia satria maro ny olona no nidify an'Andriamanitra ka tsy mahalala na koa tsy te hahalala ny momba Azy, ary efa manana ny fisainany ny amin'ny fiainany dia ny zavatra izay tiany sy ny lalana izay tiany hizorana. Eo akaikin'izany dia misy koa ny atao hoe mino sy mivavaka amin'Andriamanitra saingy tsy voatery ho ilay tena Andriamanitra Andriananahary sady Mpamonjy izao tontolo izao marina fa Andriamanitra izay nohariana dia toy ny masoandro, volana, afo, tselatra sy ny sisa na koa Andriamanitra notefen'ny tanan'olona toy ny zavatra voasokitra, hazo, vato sy ny hafa koa. Na koa natsangany ho andriamanitra, toy ny vola aman-karena, ny fahalalana, ny voninahitra, sy ny sisa izay tononina amin'ny anarana hoe andriamanitsy izy avokoa na sampy. Ny dingana faharoa izay nitarihana ny saintsika ry havana Raha resy lahatra isika fa tsy misy Andriamanitra afa-tsy iray ihany, na koa hanarana hafa na faharoa ho Mpamonjy izao tontolo izao, dia ny hifandray amin'io Andriamanitra io, izay nanaiky ho Mpamonjy ny olombelona mpanota tsy ankanavaka, ka vonona ny handray izay rehetra manatona Azy sy manaiky Azy ho Tompony sy Mpamonjiny. Io no lazaintsika amin'ny hoe, Fantaro Andriamanitrao. izay tonga hamonjy azy sy anao, fa izay no antom-pisiany sy antony nahatongavany tety an-tany. Koa izay nandray azy dia ataony manana firaisana sy fandraisana manokana aminy, fa izany rahateo no maha Andriamanitra fitiavana azy. Ary satria ara-tsoratra masina, Andriamanitra dia tsy hitan'ny maso sady tsy hain'ny mason'olombelona mpanota hojerena, dia naka ny endriky ny olona ny Tompo ka niseho ho Teny tonga nofo tamintsika, ary nonina tety amintsika sy tamintsika, naneho rahateo ny voninahitra aman-Andriamanitra Mpamonjy azy amintsika sy amin'izao tontolo izao. Dia araka ny voasoratra hoe, Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanany lahitokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy, fa hanana fiainana mandrakizay, araka ny Jaona toko fahatelo andininy faha 16 fantatsika loatra. Tsy iza izany fa Jesosy Kristy, Zanak'Andriamanitra, iray amin'Andriamanitra Ray, araka ny Jaona toko fahafolo andininy faha telopolo. Inona ny asam-pamonjena izay nataony? Roa mifameno ny asany amintsika sy ho antsika. Ny fampihavanana antsika mpanota amin'Andriamanitra, ka nanaovany fanavotana tamin'ny rany sarobidy araka ny Epistily ho an'ny Hebreo toko fahasivy andininy faharoapolo. ary ny fananganana izay rehetra mino Azy ho zanak'Andriamanitra ka mampiditra azy ao amin'ny fanjakan'ny lanitra dia ho zanaka mandova an'Andriamanitra sy ho mpiray lova amin'i Kristy, araka ny Epistilin'i Paoly ho an'ny Romana toko fahavalo andininy fahafito ambin'ny folo. Ary dia izany no hitarihana ny saintsika amin'ity andro talata 27 oktobra ity. Handinika sy hamantatra bebe kokoa ny amin'Andriamanitra Mpamonjy antsika dia Jesosy Kristy, ka namaritantsika ny lohahevitra manao hoe Fantaro Jesosy. Fantaro Jesosy. Fa rehefa tsy voavalin'ireo olona maro izay nanontaniana hoe iza marina moa ny andraisany an'i Jesosy na niheverany azy, dia ireo vahoaka izay nanaraka azy izany, Dia mbola nitodika tamin'ireo mpianany ny Tompo ka nanao taminy hoe, Fa hianareo kosa, manao ahy ho iza? Araka ny Matio toko fahenina ambin'ny folo andininy fahenina ambin'ny folo. Ary marina ny navalin'i Petera, raha hoy izy, Ianao no Kristy, Zanak'Andriamanitra velona. Dia ilay voahosotry ny Ray izany, araka izay nomena azy avy any ambony. Milaza izany fa ny fanambarana avy amin'ny Ray avy any an-danitra no hahazoantsika mahafantatra an'i Jesosy. Dia Izy izay nanao hoe, Ity no Zanako malalako, izay sitrako. Izy no henoy. Araka ny Matio toko fahafito ambin'ny folo, ny andininy fahadimy. Ary dia izany no hamafisin'ny vakiteny voalohany izay nomena antsika, dia ny Matio toko fahenina ambin'ny folo, ny andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Fa Jesosy tokoa no efa tonga teo afovoan'ny olona ary te hiditra ao am-pon'ny tsirairay, hampiposaka ny famirapiratan'ny voninahitr'Andriamanitra ao aminy, araka ny vakiteny faharoa, dia ny Kolosiana toko voalohany, ny andininy fahefatra amby roapolo mipaka amin'ny andininy fahatelo any amin'ny toko faharoa. Manaraka izany, nahoana no hoe fantaro Jesosy? Satria natao ho antsika Izy, dia ho ahy sy ho anao, ary tonga ho antsika. Voalohany hanavotra antsika, dia araka ny anarana izay nomena azy manao hoe, ary ny anarany atao hoe Jesosy. Fa Izy no hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotany. Matio toko voalohany andininy faha-21. Faharoa miaraka amin'izany, hanao fampihavanana amin'Andriamanitra Ray, izay antony nanavotany antsika tamin'ny rany. Fa Izy hoy Paoly no fihavanantsika, araka ny Epistily Efesiana toko faharoa, ny andininy fahefatra ambin'ny folo tapany voalohany, dia Jesosy. Fa Izy izay tsy nahalala ota dia efa natao ota hamonjy antsika, mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao aminy kosa isika, Korintiana faharoa toko fahadimy andininy faha-21 izany. Inona ny hafatra ho antsika? Dia ny hoe Fantaro Jesosy ary mihavàna amin'Andriamanitra. Ho amin'izany dia hoy Paoly Apostoly, Andriamanitra nanome anay ny fanompoana fampihavanana dia izao, Andriamanitra ao amin'i Kristy no nampihavana izao tontolo izao taminy, ka tsy nanisa ny fahadisoany, ary efa napetrany aminay ny teny fampihavanana. Koa dia iraka na ambasadoro, solon'i Kristy izahay. Toa an'Andriamanitra mampangataka anay aminareo solon'i Kristy izahay ka mangataka indrindra aminareo hoe mihavàna amin'Andriamanitra anie hianareo. Korintiana faharoa toko fahadimy andininy fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny faha-21. Andeha ary ho fisafisaintsika vetivety ny momba an'i Jesosy, ka hankatsika ireo fanambarana lehibe izay omen'ny Soratra Masina. Ny voalohany dia ny momba ny fiandrianany maha Tompo sy Mpamonjy Azy. Hoy ny fanambaran'ny Soratra Masina amin'ny alalan'i Petera Apostoly, Fa tsy nanaraka izay anganongano noforonin'ny fahafetsen'ny saina izahay, raha nampahafantatra anareo ny hery sy ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompontsika, fa efa hitan'ny masonay ny fiandrianany. Petera faharoa toko voalohany andininy fahenina ambin'ny folo. Hoy koa Jaona Mpanao Batisa, Indro ny Zanak'ondrin'Andriamanitra, izay manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao. Jaona toko voalohany andininy faha 29. Ary hoy Paoly Apostoly, Mba ho amin'ny anaran'i Jesosy no handohalehan'ny lohalika rehetra, na ny any an-danitra, na ny ety an-tany, na ny any ambanin'ny tany, sy haneken'ny lela rehetra fa Jesosy Kristy no Tompo, ho voninahitr'Andriamanitra Ray. Filipiana toko faharoa andininy faha-10 11. Manahoana ny amin'ny fiainany, ny toetrany, ny fombany? Andeha fehezina amin'ny hoe ny fitiavany. Izany dia miseho tamin'ny fanoloran-tenany. Hoy izy, Izaho no mpiandry tsara, ny mpiandry tsara manolotra ny ainy hamonjy ny ondriny. Jaona toko fahafolo andininy faha-11. Ary tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao, dia ny manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany. Jaona toko faha-15 andininy faha-13. Dia teo ny fandavan-tenany, Kristy Jesosy, izay na dia nanana ny endrik'Andriamanitra aza, dia tsy nataony ho zavatra ho fikiriny mafy ny fitoviana amin'Andriamanitra fa nofoanany ny tenany tamin'ny nakany ny endriky ny mpanompo sy ny nahatongavany ho manam-pitoviana amin'ny olona, ary rehefa hita fa nanan-tarehy ho olona Izy dia nanetry tena ka nanaiky hatramin'ny fahafatesana, dia ilay fahafatesana tamin'ny hazo fijaliana, Filipiana toko faharoa andininy fahadimy ka hatramin'ny fahavalo. Dia teo ny fahamarinany, izay tsy nahazakany ny fihatsaram-belatsihy sy ny fitiavan-tena izay hitany tao amin'ireo mpitari-pivavahana jiosy, dia ny Fariseo sy ny mpanora-dalàna ary ny loholona izay nanorina ny fivavahana amin'ny fombafomba fanaon-drazana sy ny didin'olombelona fa tsy tamin'ny tenin'Andriamanitra, ka nananaran'i Jesosy azy ireo manao hoe, Foananareo ny tenin'Andriamanitra noho ny fampianarana voatolotra anareo, ry mpihatsara velatsihy. Marina ny naminanian'i Isaia anareo hoe, Ity firenena ity manaja Ahy amin'ny molony, fa ny fony kosa lavitra Ahy. Ary tonontsika farany eto ny fahamasinana, dia ny maha Andriamanitra Azy indrindra, izay tsinjon'ireo devoly raha nandalo tao Gadarena Jesosy, Reo nihetsika ilay demoniaka niantso azy na dia tsy mbola niteny akory aza ny Tompo, fa hoy izy ireo taminy, Moa mifaninona akory izahay sy ianao, ry Zanak' Andriamanitra ô? Tonga eto va ianao hampijaly anay alohan'ny fotoana? Matio toko fahavalo andininy faha 29. Maranantsika dia ny amin'ny asan'i Jesosy. Izany dia azo fintinina amin'ny tenin'ireo vahoaka talanjona raha nahita ny asa mahagaga izay nataon'ny Tompo nanafaka ilay lehilahy moana sady marenina manao hoe, Tsara ny nanaovany ny zavatra rehetra, fa sady mampalady ny marenina Izy no mampiteny ny moana. Amin'ny Marka toko fahafito andininy faha37. Fa ny hakanton'ny asa izay nataony, moa va tsy efa voambara tokoa hatramin'ny voalohany, dia araka ny voasoratra hoe, Ary hitan'Andriamanitra izay rehetra nataony, ary indro, tsara indrindra izany, araka ny Genesisy toko voalohany ny andininy faha-31 tapany voalohany. Tanteraka tokoa izany rehetra izany, satria ny anarany dia atao hoe Mahagaga, Mpanolo-tsaina, Andriamanitra mahery, Rain'ny mandrakizay, Andrin'ny fiadanana. Isaia toko fahasivy andininy fahadimy tapany faharoa. Koa ny voninahitra, ny hery, ny haja, ny laza, ho an'ny anarany masina, ary ny fiadanany kosa sy ny fitahiany manana ambiampy dia ho amintsika izay nandray azy ka ataony hoe olona ankasitrahany ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo sady Mpamonjy ntsika hatramin'izao ary ho mandrakizay. Amena. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny Radio Teny Fiainana miaraka amin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara. Fitarihan-kevitra ho amin'ny fandinihina ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara aho fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny tenin'Andriamanitra solika fitaizana.